Ndry aza mieritreritra momba anah zany. Za nge lehilahy e! Za tsy very mandeha zany. Sao dia tokony hiaraka aminay ary le tily e! Nareo ve ry valy ao tsara? Tsoriko amin'i Neny aloha fa tsy mbola nandray azy toy ny hoe ray niteraka azy izany aho hatramin'izao. Mbola miraikitra ao am-poko izao a! Dia ilay nikarakara hatramin'izay. Nefa izao dia mbola mivonoa ilay tsy mataho-tody iny ihany. Niresaka momba Ratsarazaka mihitsy izay. Fa ohatry ny hoe tsy mifanaraka hono nareo mianaka? Be fo be ki izy a! Tsy manaiky mihitsy izy fa hoe rain'i Naly hono nikarakara anazy hatramin'izay. Fa zao lesy ry Naly a! Misy zavatra ataonay izay aty dia mba saika hiangavy amin'lah raha ohatra mety a! Hoe mba aty aloha izay ny hijanona mandrapaha. Inona moa izany mba tambiny andrasan'i se tamin'ireny fanampiana be dia be nataon'i se taminay ireny? Monsieur Ramanana, tsy haiko aloha raha nahafapo anao ny zavatra nataoko na tsy nahafapo anao. Na mety na tsy mety ny ataonao ety. Tsy maintsy misy valiny. Na tsara na koa ratsy vitanao tety. Zay nafafinao no tsinjaina. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao. Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa Oui. Volana. Fa inona ny ataonao aty? Mitady olona? Ie. Mitady an'i Maly fa efa nihaona taminy izay. Ay! Dia ao izany ilay dadanareo? Hum. Efa any Toamasina izy fa za sy ny vadiko no miaraka ao. Vadinao? Ohatry inona izao no mahataitra an-dry amin'izany? Humm. Ohatry ny gaga fotsiny aho hoe ianao no nanambady. Fa angaha hono za tsy mba afaka ny hoe hanambady? Aa ka za tsy niteny an'izany. Fa ianao izao ry James raha mba ohatr'izao ny fiainanao taloha an! Humm. Efa fiainana efa taloha izany e. Aleo izany ho any. Efa fiainana vaovao izao ny iainako. Marina izany teninao izany. Fa za ary ny te hiala tsiny anao satria diso nitsaratsara loatra anao aho taloha ireny. Tsy neritreretiko hoe hiova ohatr'izao ianao. Tsy maninona izany e. Za ary miala tsiny amin-dry. An? Dia ahoana? Mipetrapetraha aloha e. Efa salama tsara izany sao dadanareo? Ie, avotra soamatsara izy ka. Misaotra akia. Isaorana an'Andriamanitra kosa izany rehefa tsy maninona tsy maninona intsony izy e. Tena izay mihitsy. Fa tsy maintsy miezaka aloha mba mifamonjy e, rehefa mbola misy zavatra azo atao. Marina mihitsy izany zavatra teneninao izany. Dia ianao izany izao tena ray anankiray sisa no miasa? Tsy maninona akia izany ry volana a. Dia mba ahoana hozy ny vadinao? Fa ao izao. Dia iza koa io vehivavy io? Tsanta, fa maninona aty ndry? Aza mody manatsafa anah eo ianao ry James a! Fandrebirebena fotsiny kay ny nitenenanao hoe ndana manao douche fa hiomana tsika. Dia avy eo handeha. Hay kay izao ny zavatra ataonao? Manao ahoana madama? Inona koa ny an'ity e? Tsanta, mba moramora moa ki ry Tsanta f'inona ary ity? Miala ianao. Mba vehivavy ohatr'izao ihany tony nefa vadin'olona nangalariny. Mba moramora kely ny vavanao madama a! Sady mba calme moa ki fa inona ary ity? Miala ianao. Hay tonga samy nareo? Ie. Ary aiza volana? Mbola miresaka amin'ny mpiasa ao ambony ao izy. Raha nahoana ny dianareo tany? Lamina tsara? Lamina tsara ka, vetivety koa ilay izy dia vita indray fa fandrobonanay mianaka ilay izy dia vetivety dia vita. Tany koa izay tonga dia mba nanararaotra kely nijery tsena. Hay efa mitovy tandem kosa kay nareo ko. Odry! Kay va ho vinanto sy rafozana ako? Efa zao ary neny a. Tonga ao James sy ny vadiny. An! Fa n'inona aty hono? Ka misy zavatra ataony aty ko. Sao dia mba misy ambadika izany ry Naly a! Neny koa zany foana. Eo amin'ny fiainana hoa mila mandroso fa ny lasa avelao ho lasa any. Elah no miteny an'izany fa ny olona ange hafahafa saina e! Humm. Hoe tsisy an'izany. Sady zareo koa ro tsy hoe hijanona ela eto. Misy zavatra karakaraina eto dia lasa ry zareo dia hidina any Toamasina indray. Tena mahasosotra mihitsy ilay olona sasany. Fa misy inona? Za ndray hono miendrikendrehany hoe manadala ny vadiny e! Vadin'iza? James a! Lazainy fa hoe za hono no tena mpanadaladala an'i James. Hum! Zay anefa no teneniko taminao. Efa nampoiziko mihitsy. Shh! Roasy any rangaha reo andeha any a! Marina mihitsy izany tenindry izany. Inona ary ity miakatrakatra ity? Aza manao an'izany fa tapaka lalan-drà eo ndry. Ka mahasosotra tsinona ko. Ao fa hidina any dia hita eo izay atao. Tsanta! Tsanta! Miala ianao e! Aiza izay nisy isianao hipetraka aty? Tsisy iresahanao an'iny fatim-behivavinao iny. Tsanta, tsy miaraka izany izay sy volana. Adala angaha za aminao tsy mahita ny zavatra ataonareo? Tena mahay kosa izany mpampiady antsika izany e! Tsy adala koa akory ny anadahako ka hampiadana amin'olon-tiako. Fa matoa izay no teneniny dia izay ny zavatra hitany. Aleo dia tsoriko amin-dry koa ary ny tena marina e! Inona indray ny lainga mbola hoforoninao eo e? Taloha izay sy volana no niaraka fa tsy nifanambina dia nifampitsodrano. Ie. Dia mbola mamimamy Monsieur James ka mitady hijokojoko anazy moramora aty? Diso be izany fomba fijerin-dry izany ry Tsanta. Manimba zavatra be dia be nefa izany e. Fa gila masoko aminao, tsy mahita ny zavatra nataonareo teo. Volana izany a, efa manana ny olona miaraka aminy. Dia naly tompon'ity hotely ipetrahantsika ity. Dia ahoana moa mbola fomba iarahako aminy amin'izany? Sa izany tena henjana be mihitsy? Dia James koa akory tsy olona ka ampianarina ditra na ampianarina mamitaka. Ka tsy hay hanamboamboatra ny zavatra teneniny. Dia tsy mino ny zavatra noteneniko teo mihitsy izany ndry? Ka porofoy amiko ary fa tsy miaraka intsony nareo e! Ataoko izany raha izay no mampilamina ny sain-dry e! Sady izaho koa miala nenina. Hitanao izany? Na ianao ara mbola mitady hevitra foana anilihana. Mbola mitady zavatra ialana foana ianao. Ka ndao any aminy ary dia mifanazava. Miala ianao e! Tsy izany nenah ny ilaiko. Sao dia izao tsika, mila miala haingana eto, mankany Tamatave. Izay. Oui allô? Efa niantso teo izy fa taraikiraiky hono izy vao tonga. Ein dia za aloha ny eto. Aleo fa rehefa tonga eo izy tonga dia miakatra aho e. Ok, mazotoa. Ya. Salama tompoko. Salama tompoko. Inona no azoko anampiana anao azafady? Saika hitady olona aho. Iza ilay olona tadiavinao raha tsy madiso? Fa angaha mademoiselle Volona tsy miasa intsony? Miasa ato izy ka. Fa mbola tsy ao izy dia izaho aloha no mandray ny toerany eto. Misy itadiavanao anazy maika? Tsy izany fa resaka hafa mihitsy no ilaivako anazy, ankoatry ny asany. Ah, mazoto toerana ary azafady indrindra tompoko. Ie, misaotra betsaka. Raha tsy mahadiso, iza moa ianao azafady indrindra? Tsy maninona ange na tsy tenenina azy ary hoe nandalo teto aho e. Tsy azoko izany. Fa angaha moa tsy hoe zavatra maika be indray no itadiavanao an'azy? Eny e, maika be aloha itadiavako an'azy e. Fa ok izao ka, ok izao, ok izao fa tsy maninona. Ianao tonga aty hitady azy, maika be, izy tsy eo, dia teneninao indray hoe aza tsy maninona na tsy miteny aminy ary aho hoe teo ianao. Fa iza marina ianao ity e? Dia inona no tena antony hahatongavanao ato aminay? Aza matahotra ianao madama, tsy olon-dratsy aho fa tsy maninona teny anaty fotsiny hoe nandalo teo Marija ô. Hay, aleo fa teneniko azy izay rehefa tonga eo izy. Ie, sady za koa mbola tsy fantatra ny tena programme-ko, mety tsy tafiverina intsony. Eny ary. Ie, misaotra betsaka an. Aleo tonga dadalina fa mbola mamela kely. Ny antony antsoiko anareo izy dia izay, misy dossier iny an'Anisany iny tokony tena récupérer-na maika be satria tena ilaintsika amin'ny orinasantsika mihitsy io a! Fa raha sanatria hoe tsy azo ao tena ho sahirankirana isika. Izay ny antony antsoiko an'lah androany. Dia farafaharatsiny aloha mba mi-récupérer an'lah hariva dia mihaona isika dia amen'lah anah io dossier io. Tena aza adino izay a! Hum. Izay fa hiantso olona kely vetivety fotsiny aho aloha dia miresaka tsika. Aleo mba hivoaka kely aloha patron. Hay an, tsy maninona ka. Allô? Indrefa ihany ry se a! Tena very ny namana raha ohatr'izany ko. Zany? Hay! Dia vao ni-récupérer nefa izany e? Hum. Mba efa eto Antananarivo aho mantsy izao dia sao dia hoe mba afaka mihaona tsika ko. Saika tsy nahazo an'se aho izany e? Be da be ny zavatra saika ifampiresahako amin'i Sery mbala. Ho any andafy aho mantsy dia angamba ny avy any tsika simy eo. Zany e! Aleo fa hidina any ary aho dia mihaona e! Hay! Ie, zay zany fa dia mandra-peo e! Ok mbala, io. Ary taiza izay no tsy mba nisakafo niaraka tamiko androany maraina? Tao amin'ny réception aho fa tsisy olona tao. Ary efa manomboka mikivalavala kalakely iny raha izany a! Niantso anah teo izy fa taraikiraiky any amin'ny ville hono. Sady embouteillage koa ange tsy tia fanomezan-tsiny e! Dia manahoana ny asa ao milamina tsara daholo e? Ny asa milamina tsara fa. Misy zavatra tsy mampandripandry ny saiko hoa. Fa inona no tsy mampandry ny sain'i Neny tao? Tena azonao antoka tsara ve iny volana vadinao iny? Inona no tian'i natongavana fa tena tsy azoko? Nisy lehilahy nitady tao ange izy e! Lehilahy iza? I Rija moa? Ie, izay mihitsy. Rija. Sao dia hoe Marija fa tsy Rija? Ie, izay Marija izay mihitsy. Fa fantatrao angaha iny? Fa inona hono no itadiavany an'i Volana? Misy antony manokana hono tiana ho resahana amin'i Volana. Izay ange mahatonga anà miteny anao hoe tsy tsy milamina iny kalakely vadinao iny e! Dia inona ny eritreritr'i Neny arany? Inona ny atao? Izao an! Hadihadio tsara volana hoe izy iny Marijy iny. Tsy fantatra iny na olon-dratsy dia mody maka renseignement aty. Nanomboka indray Neny. Neny aza mieritreritra zavatra ratsy ohatr'izany fa zany ihany nefa mahavoa an'i Neny. Io vao eritreretina dia lasa tanteraka ho azy ny farany. Naly a! Ny ratsy ange tsisy tandroka e! Aleo mailo foana. Ka na izany arany ry Neny a! Dia ho izany foana ve ny iainana? Efa sakafo maraina? Humm, mbola. Dia inona no hohanin'i Neny izany? Mofo sa vary ihany? Aoka izao e. Ity misy ambina yaourt raha iny anie. Mihazo vetivety. Ah! Nahoana? Tonga soa nareo roa kely. Misaotra. Mipetrapetraha. Dia ahoana, efa en forme tsara? Efa tsy maninona mihitsy aho ka. Efa en forme tsara mihitsy. Tsara be izany. Iza moa izany ilay vinanto? Ohatra e! Azafady marina fa adinoko. Izy no nitsapa. Izy ilay fofombadiko. Dia izy an, ilay rafozan-dry. Faly mahafantatra tompoko. Faly mahafantatra indray. Aza asiana tompoko tompoko izany e! Faly mahafantatra papa hoe. Sheila koa. Fa izay tokoa marina a! Aza mihafahafa mihitsy ndry fa tsika nge olona hiara hipetraka ato foana e! Tsy hoe androany ihany. Tena zany mihitsy. Sady ty rangahy ty a, cool be. Aiza ry. Fa mazoto tokoa marina e. Tsy efa nisy zazakely ve nareo reto e? Tsy azo ilay izy ry papa a. Hay! Azafady ry se a. Miala tsiny akia fa tena tsy nahafantatra aho. Humm, tsy maninona ka. Fa na eo ary izany rehetra rehetra izany a, mifankatiava tsara nareo roa fa izay ihany ny antoky ny ho avin'ny tokantranonareo. Ie, tena izay mihitsy. Izay no mahatonga anah ko hitondra anazy aty amin'ny papa aty. Mba hapoitra amin'ny fomba ofisialy. Hay! Dia izay tsy mety lahy taty izany dia vonjimaika fotsiny e? Aiza koa misy an'izany sa? Aza miteniteny foana eo. Manala baraka anay imason'ny papa eo fotsiny. Fa tena tsy andriko mihitsy izao fotoana izao ry James a! Ilay hoe hitondrako ny vadiko aty aminareo? Anatiny ihany izany fa ny fahitako anareo zanaka ohatr'izao e! Fa angaha moa nareo tsy efa nanana fanantenana ny amin'izany e? Tena izany tokoa fa vao tany an-kibon-drenin'i Sese a! Dia efa tsy nandry mihitsy ny saiko. Dia tena fotoana lehibe marina izany ka. Ahatsiarovako ilay fomba fiteny ianao hoe very ka hita indray. Tena izay faondro indray a! Mahita atao mihitsy nareo reto ry ankizy ka. Zay fa andao tsika handamina ny efitranonareo dia avy eo mba mikorokorana kely tsika e. Raikitra izany ka. Zay? Sa ahoana? Ndao. Mety izany. Ndao aloha. Ary jejojejo haingana fa maika handeha hamonjy korana anie. Niteny tamiko neny hoe nitady anao aty foana hono Maritza. Fa ahoana hono? Inona no nitadiavany anà? Tsy haiko. Fa inona foana no itadiavan'iny bandy iny anao aty e? Naly a! Tsy efa teneniko anao foana ve hoe naman'i James izy dia izy ny anisan'ny nitady hevitra hanafahana anà teo ambany fifehezan-dRatsarazaka tato, saingy tsy nahomby. Dia mihevitra ve ndry fa tsisy eritreritra ambadika tao amin'ny eritreriny tamin'izany? Humm, aiza moa ny alina ny ahafantarako izay ao anatin'ny sain'ny olona tsirairay avy a! Namaika anah fotsiny dia nazahoako ny fahafahana. Dia raha mitombina ny eritreritro dia ahoana? Tsy azoko. Le hoe izy te hanavotra anah ve? Fa zany ka zao moa maninomaninona tsony? Tsy izany ka. Fa raha mbola te hanohy faniriana izay mbola tsy voalazany tamin-dry hatramin'izay izy dia ahoana? Naly a! Aza saro-piaro loatra ianao. Zavatra tsy ho possible tsony ange zany e! Efa ianao zao no tiako an, dia ianao irery no eken'ny amiko retraretra. Azafady akia, tena tiako loatra ndry dia lasa tena saro-piaro loatra indray aho. Tsy maninona izany. Fa lasa aiza James teo? Lasa nivoaka any izy. Hay. Tamana ihany re aty sa alao ihany any aminareo? Eny e. Sarotra ihany aloha ny miala ilay tanàna nahalehibe. Indrindra moa fa hoe tany nahazatra. Fa ndry izany izao mihitsy vao mba nivoaka nandeha lavitra ohatr'izao. Ah ka. Mandeha ihany fa iray andro dia miverina, vetivety kely ohatr'izany. Dia malahelo be izany ry izao e? Ilay anadahiko no mampalahelo an'ahy. Sady indraindray tena lasa miasa be any aminazy ny saiko. Fa firy mianadahy marina moa nareo? Tsisy afa-tsy izay sy izy irery ka. Hay! Dia efa manambady izany izy sa mipetraka irery? Izy irery ny any izao. Sady raha ny eritreritro koa aloha tsy hanambady izany izy e, hatrizay nahafaty an'i Dada sy Neny izay. Tokony nentin-drinaka ety nge izany izy e. Efa niteny an'azy ihany James fa tsy nety izy. Eny e, fa raha izany fahenoako azy izany aloha tokony tsy ho very mandeha izy e. Ie, raha izay aloha dia azoko antoka tsara e. Fa hono hoa? Ahoana izany tsy nahitanao an'i James? Sa ianao mihitsy nieritreritra tsy hitady an'azy intsony? Ny tena marina, tsy azoko antoka hoe nitoe-jaza renin'i James. Tsy azoko. Taorianan'ny nandaozan'ny vadiko ahy dia nisy zavatra tsikaritro tamin'ny teny nataony. Efa nifakafakanao tsara izany hevitra izany. Ka tsy afaka miova na mivadika amin'izany intsony nge za e. F'inona no tena marina e? Manana efa voafatotra ny fiainako. Efa mifaningotra amin'ny silaky ny ainy aho. An? Bevohoka an-dRatsara zaka izany ianao io? Fona manana mangata-pamelana aminao aho. Eny ary, tro-drano anareo aho. Manana! Manana! Raha azoko tsara anie izany dia ahoana moa tsy nahazoanao antoka hoe tsy zanakao izy? Tena marina hoe tsy haiko hoe antso na inona fa tsy nahandro mihitsy ny eritreritro taorian'ny nilazan'i Belle an'io. Dia navelanao handeha izany izy? Tena efa niezaka nitazona azy aho fa efa lasa izy vao tonga saina e! Raha izany izany dia tsy nihaona intsony ianao sy ny vadinao? Nihaona ihany izahay tany amin'ny aéroport fa tsy afaka niresaka ela e! Eny e! Tsapako hoe mafy aloha ilay mamoy zanaka e! Hitako tamin'ilay nahazo anà teo. Eny e. Na izany aza ny zavatra rehetra mitranga, misy antony avokoa. Na za aza anefa natahotra hoe tsy hino anà James e. Aiza kosa e. Izy ve dia tsy hatoky anao? Tsy haiko aloha e. Raha James taloha izay an. Tsy hanaiky moramora an'izany izy. Fa mba isaorana an'Andriamanitra moa hoe mba nanaiky izay teneniko izy. Zay zandry fa amin'ny herinandro aho mitondra an'ilay zavatra nafaran'lah. Courage. Tapitra ny anjaranareo. Courage zandry raha mahita raha tsy misaina. Manaraka. Monsieur Ratsarazaka marina? Mino aho fa efa mba milamindamina kosa zany sainao a! Hay hay le ty indray! Lasa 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 ianao mandeha any! Fa nga adino sahady e! Monsieur Ndretsy ange ity e! Ilay mpiara-miombon'antoka taminao fahiny! Mpiara-miombon'antoka ho mpiara-miombon'antoka! Tsy mbola nahitako tombotsoa lana kely ohatry ny sila koa ary! Satria za nandeha tamin'ny fahamarinana fa tsy nanaiky ho nirebireben'io sain-dratsinao io. Hum! Sao heverin'lah fa hijanona eto foana ary aho? Hum! Tsy taton'ny lisany le ty valiny zao a! Tsy taton'ny lisany zao. Mba moramora, misy mpiambina ange io aoriana io e! Sao hampitombo ny fotoana hijanonanao ao indray ka hanahirana? Sss! Elah le ty miandimby atsy ho ela eto a! Elah! Hum! Mba toeran-kafa kay Monsieur Ratsarazaka fa aiza koa dia ao a! Lasa elah rangahy! Lasa elah rangahy mandeha any amin'izay toerana hahafatesana elah any a! Eo elah ny ohatra manakorontan-tsaina eo fotsiny. Eny e, andeha tokoa aho fa hanao veloma anao fotsiny ny antony ivilianako eto. Aza mihatsara velatsihy rangahy ty e! Ny handatsa sy ny haneso an'ny tediavin'ilay tiako eo. Hum. Izay filazanao anazy aloha izany tsy mampaninona ahy e. Ny ahy milamina ny saiko. Efa tratrako ny tanjoko. Dia ny hamafan'ny rivo-mahery nentin'io sainao io. Sss! Raha za rangahy ny anaran'ilay ohatry ny nitoriana teny eto. Sss! Lasa ianao mandeha any e! Hum. Tsy manam-potoana hinoana ny rediredinao ary ingahy DG taloha ô. Efa miandry ahy koa izay ny roaplanina andehanako. Zay. Veloma ny anarezin tany a! Huh! Misy fetra ny fanjakazakana fa aza adino zay. Mazotoa! Io zany. Kosokosena. Io zany mbola mitety ve? Allo, andefasa infirmier aty amin'ny famangiana fa misy gadra marary ato. Mbola mitety ve zany? Oui. Nahoana ianao? Oay, hay ve ianao e? Toa taitra be. Ka tsy nieritreretiko hoe hiverina ianao. Mazoa toerana aloha. Ie, misaotra. Ie. Ka za ry ngefa taty taorianan'ny resatsika farany iny e. Zany ve? Ny feonao tsy teoko. Nefa za teto foana, dia iza izany nandray anao teto? Madama somary efa lehibilehibe iny teo. Hay, maman-dramose iny! Izy mantsy no misolo anah eto rehefa sendra taraiky aho. Ie, mety izay angambany. Fa ahoana? Fa misy olana angaha? Salama tompoko. Tsy izany fa izy ilay niresahako hoe nitady an'i madama teto. Inona no itadiavanao azy? Izany hoe fantatro hoe mbola ato izy dia saika mba hangataka fanampiana aminazy aho. Mandrosoa aloha etsy. Misaotra betsaka. Ie, ka inona no fanampiana ilainao any aminy? Ny tena marina mitady asa aho fa efa ela aho nitady fa tsy nahita mihitsy. Fa hono hoa, Inona marina moa no tena ifandraisanao sy James? James? Mpiara-miasa taloha izay. Hum. Dia inona izany ilay asa tena tadiavinao? Izay misy ramose a, ataoko daholo izay misy. Izay misy a? Ie, tompoko. Manana permis ve? Ie, efa nianatra auto école aho tamin'izaho nianatra taty ka. Dia efa mahay mitondra tsara sa mbola fotsafotsa? Efa mahay tompoko. Hay, tsara izany. Tonga dia ho raisiko raha izany ka. Ie, misaotra betsaka tompoko. Ka ahoana? Tonga dia vonona sa mbola hihafahafa, mbola hieritreritra tsara aloha? Raha tsy tapa-kevitra. Aa, vonona ka, na zao dia zao ary. Hay, ndao ary antsika aloha hiresaka any amin'ny birao dia mbola tsy tena entretien mantsy io fa mbola savaranonando fotsiny. Eny tompoko. Hein, manaraha? Veloma. Eny ary ô! Tena mahafinaritra mihitsy aty aminareo izany ry papa a! Izany mihitsy akia ny aty aminay e! Mahaliana daholo izay rehetra hita amin'ny maso. Merci ndry. Ie, fa na dia izany aza ohatry ny mbola tsara ihany any ambanivohitra ko. Ah! Mianatra kely fotsiny ndry dia efa mety e! Fa hono marina hoa e! Ahoana ny momba an'ilay asa le teneninareo hoe ho ataoko aty izany? Efa afaka miasa anie se e! Miresaka eo efa tsy eo e! Ohatry e! Fa nga izy niala tato? Nalahelo kely mihitsy ary se nilazany hoe vitany hono ny mission tato fa misy olona mila azy hono any dia lasa izy. Fa eto Toamasina ihany izany izy sa lasa aiza? Lasa Antananarivo namonjy an'izany Mbalo izany io. Mbalo? Ie. Fa inona no mahataitaitra an-dry amin'izany? Fantatro anie ilay izany olona izany e. Taiza koa no tsy mbola niteny anah an'izany akory ary ndry? Tsika kosa anie James tsy nanam-potoana niresahana mihitsy e. Aa! Avelao any izany fa aleo ny masoan'ny fiainantsika no dinihana e. Eny e, fa zao, zay fa ianareo ihany, za tsy afaka miasa be manao reraka fa sao dia manko le zavatra ampandreketinareo anahy zavatra mandreraka be mampiasa vatana. Aa! Haiko izany e. Asa tsotra ny ampanaovina an'se ary tsisy asa ho tsy ho vitan'se izany ny ampanaovina an'se. Elah koa. Ampiako elah raha ohatra hoe reraka. Zany mba vady. Hitanao, ity ny fanafody ilaina fa na izany aza efa nataontsika tao anaty sérum ihany koa ireo fanafody izay hoe tsara ilaina mandritra an'izy maka aina io. Matahotra any izy teo dokotera a! Nambotra anazy tao amin'ny cellule tao lery a! Elaela any namelona anazy tao a! Ah, tsisy atahorana iny ka! Tsisy atahorana iny fa ny ilainy fotsiny an, repos tsara sy hoe torimaso tsara zany ny ilainy fa tsisy atahorana. Ya. Izay. Izay efa voalazako aminà izay daholo izany ny andraikitr'ilay rehetra rehetra. Tsy haiko raha misy zavatra tian'lah anontaniana na sahala amin'izany. Mazava tsara daholo ka. Fa mba tiako angatahana fotsiny hoe za ve afaka mody rehefa faran'ny herinandro? Tsy maninona mihitsy ka. Fa ialahy moa izany aiza mipetraka amin'izao? Mipetraka any amin'ny bebe anay kah. Izany hoe izay sy ilay tsatanabaviko iny niara-nipetraka taloha. Fa izy lasa James iny dia tsy maintsy nifindra any amin'ny bebe anay. Hay no mba voalaza ny tsapa? Hum. Na izay ary anie tsy mifankafo mihitsy e. Izany hoe ary elatra izy dia tsy hitako izay azoko atao. Atao ahoana lesy fa izay ilay fiainana. Mahita fa fiainana daholo izany. Misaotra betsaka mampahery tompoko. Allô? Eny tompoko. Fa naninona? Zany ve? Andraso fa ho any aho izao dia izao a! Eny ary tompoko ô! Tsy maintsy miaraka tsika sy ialahy sao dia zao any amin'ny hopitaly. Eh, ndao. Dia ahoana akia? Efa milamina amin'izay izany ny fiainan-dry izao? Inona no tian'i Neny tenenina? Dia resaka asa ao amin'ny hotel-ko, efa tsy voagejageja ohatry ny taloha intsony. Ie, fa sarotra be ho anà ange ry Neny ny nieritreritra an'izany taloha e! Ilay hoe hiverina amin'ny efa naloha ve? Aa ka. Hitan'i Neny e. Hitan'i Neny e. Tao amin'io hotel io no nandaniako ny fahatanorako kosany. Dia ohatry ny hafahafa aminà hoe hiverina ao indray aho izao. Fa hafa kosa ange akia ny taloha e! Izao efa mpitantana vaovao. Ie, Marina izany. Fa saingy na dia efa olona vaovao daholo ara ny manodidina anà dia ohatry ny mitamberina ato an-tsaiko foana ary neny ny fanandevozana nataon'i Ratsarazaka anà taloha. Humm. Aleo hijanona any izany resaka izany ka. Manelingelina ny sain-dry fotsiny. Aleo ny ho avy no resahantsika. Inona no tian'i Neny resahana amin'izany? Momba anay sy Naly ve? Ie. Tokony efa hiroso amin'ny lalindalina kokoa ange nareo roa e. Ie, niteny anah an'izany mihitsy izy. Fa saingy. Tsy mazoto indray ve ndry? Mbola tsy vonona amin'izany mihitsy ny saiko ry Neny a. Mbola tsy fotoanany angambany izao. Volana. Hitan-dry ny fandraisana fanapahan-kevitra, tsy miandry fotoana an'izany. Sa kosa hoe tsy tia an'i Naly indray ndry? Humm, za koa angamba moa niteny hoe tsy tia an'i Naly aho. Fa tena mbola mafy loatra ny dona nahazo anah taloha dia izany no mampatonga anah miteny hoe aleo aloha hiandry kely. Eny ary e. Tsy manome tsiny an-dry aho amin'izay décision raisin-dry. Olon-dehibe ndry. Tena azafady Neny a. Tsy maninona akia. Sady ny zavatra ohatran'izany koa ange tsy terena ho masaka e. Mazotoa Neny. Mazotoa ndry. Nahoana madama? Ny poketra. Ohatrinona akia izao ity? 200 mille miady varotra. Tsara kosa ilay izy ry Neny a! Ah, tanora loatra akia. Tsy mifidy taona iny madama. Tsy tian'i Neny ve? Ndao handeha aloha. Misaotra a! Misaotra e! Ohatran'ny tsara lesy ilay nem. Andramina e. Voky nga elah? Ohatran'ny mihidy izany ny vavony ka. Fa maninona? Tsy haiko, tsy mahinan-kanina fotsiny. Fa misy olana angaha? Tsisy olana izany fa mba tsy mahinana fotsiny aho. Raha tsy salama ialahy dia ndao any amin'ny dokoterako. Aleo amin'izao fa tsy maninona izany e. Eny ary. Dia hoano hanina. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery e, mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana Fa mila mijoro, mila miaritra ianao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery e, mila mitraky anao.